Araky ny nambara teo moa zany tamin'ny falaisam-pitenenana dia ilaina zao varavarana ny sokatra zao mba ahafahana mampafantatra ny vahoaka hoe inona moa zany a tena asanyty fa hoe voasyetete ireo atokondraharam-panaramaso sytatsipetoreto dia zay moa natonga an'le nanaovana an'le stand isanisany mba afantarintsika amin'ny tsipiriany ny anjara asa sy anjara ndraikitra ary miezaka zay ataon'izy ireo ilaina nanao serasera zany ka ilaina mihitsy nanaovanazao a mba afantarany firenena ny momba zany hoe fanaraha-maso nataia am'izany ary inona miezaka atao anatin'izany ny momba no volam-panjakana io moa fantatsika fa ny apahany betsaka ny volam-panjakana zany a dia amin'ny vetra zay alohany olopirenena zaray ka raha resitina raha mahafantatra ny firenena ny mombamomba ny fitantanam-bola somary mariana andy izy hoe vola mihitsy vola voka satria araka nyteny eratrofilohan'ny antermera vola teo de ko miteraka aby miteraka ndraiky ary adidy ny firenena koa tsy maintsy fatelinazy eo am'izay le hoe vola mity zay efa fidiraketra ny fandoavaketra de efa meo zany zavatra eo a satria tsisy vola ao ampiasaina mihitsy amin'ny raha tsy misy mihiny vola mity ary ny fanaraha-maso de zavatra bebe zavatra be fa raha tsy manana fanaraha-maso mahomby sy tena na tsara petrapetraka zany tsika de ohatrany mirosotsatoka mitsika manatratra n'le tena hoe tsaratatana sy mangarahatra ilaina zany ny fanatsarana sy fanohanana ny fanaraha-maso mba hananan'izay fanaraha-maso mahomby zay mba hafeosytsika aingana sy tsaratsara fotoana amin'ny tsaratatana sy ny sy ny mba hanomezana fahafapony vahoaka zany amin'ny alalan'ny hoe fitantanana amin'ny tokony izy. Monsieur le Président, atteto mbola bebebe ny organe de contrôle sy ny audit sy ny sanction raha ny tsapan'ny olosotra nefa mbola bebebe malgré sanction financière ho an'ireo fitantanana vola vahoaka zay a aiza ny faiza lalàna ve sa ny oenti manana entin'ny organa miasa sa inona ny mahatonga an'izay hoe mbola bebebe ny tsy maty manota amin'ny resaka fanosodina mbola fanjakana ya marina de marina tokoa zay hoe eny any etseroa hoe mbola misy ny zavatra tsy mety ary zavatra tsy mety aroa ka zay moa efa nylazaina teo ihany a tamin'ny fandraisam-pitenenana teo hoe mitadasika be le sehatra misany reo mpanaramaso ny volam-panjakany reo nefa ny fitaovana mety miasa ny olona miasa ny efektifa zany voafetra eo zany amin'ny resaka raha fitaovana aloha somary voafetra ihany de miresaka ianao resaka indépendance teny ilaina tokoa io amin'ny fanaramaso
Satria raha fanaramaso moa tsy manana fanalahana ohatrany fidiny akatoavina misy zavatra atao ka misy dingana fanalahanazany ary isora zany lohan'ny ampiveran-dohany zany fa lohana ny fanjakana izy mahatsapan'izany de minozay izaka amin'izany rolya lohana ny fanjakana izy tokony andaitra ambony fa io any safidy io e safidy io hoe raha ohatry tika nyka marina nale tsara tantana le voan'ny governasa zany ka tena avisy eo vokatra marina tsy avelany fanarahamaso fa tsy maintsy misy fanarahamaso matanjaka mahomby a ary a tena manana fahefana mampanaramaso azy lalàna ve zany mahatonga an'izay hoe mbola tsy manana zay tanjaka ilaina zay ny fanaramaso ite mpanaramaso betsaka ny lafiny mety mahatonga an'izany ary marina ny teninao fa mety misy lalàna tokony alitsya na ny sasany mety tokony fahitsy raha raisiko ny cour de compte manokana zao a de mandinika an'izany zahay eo cour de compte hoe ahoana no anavozana ny lalàna fe no cour de compte sy ny tribunal financier mba ipetrahany marina amin'ny toerany a mampanaramaso mahaleo tena azy ka ny zavatra moa tsy fitandray andro de atao a araky ny atao amin'ndalana le izy zany a araky ny eomety manana araky ny fananana fotoana araky ny fisin'ny mpanatoko ary zay moa zany tsy mitratra misaotra nyreo le fanohana any ohatra ny hetsika sana amin'izao ireo mpamahatsy voly satria raha tsy ampindra loatra an'izay le izy na misy ara ny eritreritra hoe anatsara sy anavao de tsy de hotafidy zay a raha tsy misy le tosy ka tsy mitsahatra ho ary raha tsy anampanaramaso reo a mandika ny fanavoaza ary raha angamba raha hoe antaninany tsirairay izy ireo fa misy fanavoazana tsirairay any anatin'ny raha tsy anampanaramaso samy manana ny fiatra isany leotanina valina ary hoe domaine samy manana ny lalàna fiasa fa ny fiarahamiasaka sa de amin'le ma tanjona ray a sisiatra ray no iasana dede fanaramaso mbola bahoana fa samy manana ny ina moa sa ny attribution an'izany araky ny lalàna ny cour de compte manana attribution ny inspection générale de l'état manana attribution ny ao amin'ny contrôle financier misy manao an'le fanarahamaso aria voalohany misy manao ny fanarahamaso de ny mpandany manao ny fanarahamaso any amin'ny fatany fanaovana misy afaka manao an'izy telo misy afaka manao an'izy za ka zay no tokony fandrimany fa misy famena ny asa ny organa valonao reo ratsana valonao famena ary zahay ny mifampita raporo mifampita tafo zahay ka afaka fandrahany afaka tsatsany fa tsy ny tatitraikambanana aloha mbola tsy misy zao fa efa mety hoe tsy mbola mety hitanan'izany anaovana fisakina za fa mbola ho azy any fotoana anatanaraka toranazany zavatra ikambanana koa moa de lefa nazavatra hoe de tatitra kasikany asa moro asa lafa sasany fa de samy malalaka ary raha misy tangana corruption zay mbola andraikitra reo organa corruption ge efa misy tokony andraikitra amizany efa misy sahana mirahatra zany fa raha ohatra amin'ny fanadiliana zay ataonay mba hitsy zany de miara-miasa
Thank you.